Miarahaba vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka ny tenako. Noho ny toe-javatra misy eto amin'ny firenena dia tsy maintsy mandray anjara ny tena amin'izany. Ary antsika malagasy rehetra rehetra dia manana zo handray anjara hanaboaka ny hevitrany ary ny fomba fijeriny an'i Madagasikara. Raha tena gasy marina anao ka mitia Madagasikara, mandraisa anjara. Aza miandry n'iza n'iza fa hoe ah mila tolorana anao vao mandray anjara. Mandraisa anjara anao, anao Madagasikara. Ho avin'i Madagasikara dia ho am-pelatananao. Tsy am-pelatanan'ny Farantsay akory, tsy am-pelatanan'ny Amerikana akory fa am-pelatanantsika vahoaka Malagasy. Ka raha misy zavatra tsy mety dia hitanao dia mitsangàna anao, mandraisa anjara anao, mitenena anao ary ahitsio izay zavatra diso. Noho izay toe-javatra izay dia misy zavatra telo moa no tiako lazana, zavatra lehibe ho antsika vahoaka Malagasy. Voalohany indrindra moa ny arrestation arbitraire, izany hoe fanamborana olona ankitsirany, fanagadrana olona ankitsirany ohatran'ny taloha. Faharoa manaraka an'izany mikasika ny concertation nationale, izany hoe fifandinihana ara-pirenena, izany hoe na ny firenena malagasy, ny vahoaka malagasy rehetra rehetra mandinika ny ho avin'i Madagasikara. Ok hazava an! Tsy hoe olona iray an, fa vahoaka malagasy rehetra rehetra mandinika ny ho avin'i Madagasikara. Ny fahatelo manaraka an'izany moa mikasika ny conteneur izay nisy transformateur nalefa niakatra any Antananarivo. Ka noho ny ireo toe-javatra telo ireo moa dia hamoaka video za androany dia mamoaka za rahampitso dia hamoaka za afaka ampitso mikasika izany toe-javatra izay. Ny voalohany moa dia hidirako amin'ny resaka arrestation arbitraire satria misy zavatra mampalahelo dia mampalahelo niseho taminay Mahajanga satria mampalahelo ny izay Mahajanga moa ohatran'ny hoe tsy manana ray aman-dreny, tsy manana olon-dehibe. Satria ireo olon-dehiben'i Mahajanga, ireo depiten'i Mahajanga, ireo olom-boafidy, ireo olona voatonona mitazona izany hoe toerana lehibe ao amin'ny fitondrana, tsy nisy nitsanga akory miaro ny zon'i Mahajanga. Satria Mahajanga, antsika miteny izy io, azo lazaina hoe faritra kamboty. Satria maro toe-javatra tsy mety ao Mahajanga fa tsisy olona mitsanga, tsisy mahasahy miteny. Fa zay kosa dia tsy maintsy miteny satria anay Mahajanga ary ny rahalahinay no samborinareo io. Ah, voalohany moa zavatra tiako lazaina, mitodika zao aminareo mpitondra fanjakana ary mitodika zao amin'ny vahoaka malagasy, ny Gen Z, ny EY sy ny tariny sy ny vahoaka rehetra rehetra, oka zava-tsara amintsika. Fa tsy ny jiro sy ny rano anie nahatonga le fihetsiketsehana e! Fa zay jiro sy rano zay no entin'ny vahoaka malagasy satria olona rehetra rehetra, ny vadin'ny polisy, ny vadin'ny gendarme, olona rehetra rehetra voakasika amin'izay jiro sy rano zay. Fa zavatra tsy nitiantsika, tsy ra, tsy Andry Rajoelina no tsy nitiana anie, fa le rafitra nisy teo amin'i Andry Rajoelina no tsy tiantsika. Ka izay rafitra izay rafitra izay no nitadiavintsika hoe ovaina. Kanefany zavatra mandalo ankehitriny dia mbola rafitra tamin'iny Andry Rajoelina iny ihany no iainantsika amin'izao fotoana. Ary ny mampalahelo re tompoko ô, dia lombolombony tamin'i Andry Rajoelina ny zava-misy ankehitriny satria inona? Teo amin'i Andry Rajoelina f'efa nanomboka voky anie zareo e! Voay voky! Fa zao kosa alligator noana, zany hoe le voay ngeza be reny noana. Porofony kely fotsiny lazaiko anareo, reo olona ao amin'ny amin'ireo ministre reo sy ny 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 gouvernement zany sy ny président iarahantsika mahalala fa dia efa misy olona dimy zao mila hilatsaka ho filoham-pirenena. Satria f'efa nahita taviny, nahazo ranoranony eo amin'ny fitondrana, f'efa nahazo vola aty, nahazo vola ary, dia hita ny taviny, dia mila hilatsaka filoham-pirenena amin'izay izany hitsetsitra tsara an'i Madagasikara, fa tsy hoe hanova an'i Madagasikara, hakatsara an'i Madagasikara. Ary diso hevitra tsika, satria tsika nieritreritra hoe aa vita ny tolona, mbola tsy vita re tompoko ny tolona, izao ny tolona vao manomboka. Ary aza mieritreritra hoe ah Ibrahim Traoré ohatran'i Madagascar na zao Ibra ohatran'i Ibrahim Traoré. Diso anareo. Alligator Traoré no tonga Madagascar e, voay Traoré zay no tonga nasotsika tao Madagascar hihinana an'le zavatra sisa tavela. Zay zany ny zavatra nisy. Idirako détail le zavatra nisy. Nisy rahalahinay moa zany tao a Mahajanga, zanaka Mahajanga izy io, na niaraka tamin'ny fitondrana tany taloha, fa règle nay na olona rehetrarehetra dia manana safidiny. Afaka mitia Andry izy, afaka mitia Ravalomanana izy, afaka mitia qui que ce soit izy, fa oka kosa re zay namany tsy ino no andeha hitsarana anazy, tsy ino no andeha nanagadrana anazy. Samborina izy, rehefa nisamborina de nampangaina fa mila anao coup d'état. Rehefa nita de tsisy hoe mila anao coup d'état, de mamoa vola anao de avositra anao. De tsisy vola le olona, de inona ry zavatra natao? De namoronana indray fa hoe anao hitondra pomasy ho any Antananarivo, andeha misavy an'ny Fanirisoa. De le pomasy hono noentiny hoe fondy. Fondy zany moa amin'ny musulmane zay hoe zay n'olona ohatrany hoe pastera, ohatrany hoe mopera zany, fa tsy nandeha tamin'ny école ngeza be. Fa raha fa nandeha tamin'ny école ngeza be zany izy, antsoina hoe ostady. Zay zany ny mahasamihafa azy, fa ohatrany hoe pastera. Ka zavatra mampalahelo anay zao, maninona moa ny finoana anay ataona tsinontsinona, ny finoana musulman? Zay sakalava. Za zany misy deux casquettes. Zaho misy fianakaviako ka chrétien, misy fianakaviako protestant, misy fianakaviako sakalava, misy fianakaviako musulman. Ka raha vao ray am'ireo finoanareo ompanareo, de ohatrany manompa anazy zany. De za tsy maintsy mandray anjara miteny. Ka mitodika aminao zaho, monsieur le député, monsieur Fidèle Razanamaha Pierre, monsieur Fidèle, monsieur le député, monsieur Fidèle, monsieur le député, naveloko ny telo todika aminao zaho, satria anao no nanao commentaire, nisy ny teny hoe misy pomasy, misy fody zareo reo misiky lamba hiakatra an'Antananarivo andeha misavy any Fanirisoa. De anao no nanao commentaire eo olona reo taloha reo misiky lamba fotsy, fa reo zao isiky tenue normal hiakatra any amisavy amin'ny Fanirisoa. Anao ve député de anao mino zavatra ohatran'izany amy maha député anao ve? De faharoa, de manao tsinotsinona anao fa hoe ny fody zany hoe ny pastera musulmane hiala avy any Amahajanga andeha hiakatra tanà andeha amisavy. Maninona moa ataonao raha ohatran'io finoanay? Zay nge tsary ny teny hoe pastera mampisavy e, zay nge tsary ny teny mopera mamorika e. Maninona zay ataonareo ohatran'io? Tokony asiana fanajana zay le resaka fanajana. Fa am'izao fotoana zao ve anao député de mbola mino zavatra ohatran'io? Raha misy zany ve nila nanao manifestation atsika, nila nilahatra ny nidina tandarabe atsika nanala ny Andry Rajoelina teo, tsy nalefatsika foana le pomasy sy ny fondy sy ny rehetrarehetra nandeha ary nampivavaka nalefatsika tary, de mivavaka de naty Andry Rajoelina, ny rava ny fitondrany Rajoelina, na tsy naty ary izy, rava fitondrany, tsy nisy ady, tsy nisy iny, tsy nisy raha mandrika. Kakaza atao zany e, tsy mendrika zany olo député zany, tsy mendrika miteniteny foana aloha mba miteny, mba dinio zavatra tenenina. Zay ange mampalahelo e, zay mampalahelo amintsika miteny zao, satria tsy hisy tsony ny fahalalana zany, hoe ohatrany hoe vide zany ny cerveau-ny ankabeazan'olona. Ary zaho mitodiky tsy fantako na Fanirisoa ministre ny justice, na fantanao ty situation ty na tsy fantanao, na mody fanina anao fa tsy fantanao, fa zay zavatra nandalo. Ny aretena le olona ary nampidirina tamponja tamin'ny moaly ariva. Inona nampidirina amponja anazy? Satria hoe andeha misavy any Fanirisoa, ary ministre ny polisy tanatin'izany. Ary rehefa natao enquête le olona, vita ato, alefany amin'ny justice, mbola tsy ampy charge nagadrana anazy, avereno any amin'ny polisy aloha, ampio charge ohatran'izao indray, de ampiana charge indray, de mety mbola tsy ampy, avereno any amin'ny polisy aloha. Mba zavatra ohatrany ahoana ane zany? Mbola mitovy foana teo tamin'ny taloha fa tsisy zavatra miova e. Zay ny mampalahelo. Maninona moa zanaka Tananarivo tsy ataonareo ohatran'io? Fa maninona zanaka anay côté no ataonareo ohatran'io? Satria zany ny côté zany tsisy dikany zay côté manandraha potena io. Bandy io ange bandy nanana ny entreprise nazy e, nanao agriculture, tsisy tsy mahafantatra azy e. Miopy izy, miasa izy. Anareo rehefa tsy miasa fa te hangalatra, te hanendaka olona, de ataonareo fa hanendanana olona. Fa aza manao ohatran'io. Io bandy miasa, manana entreprise nazy izy, na ny tian'ny Andry Rajoelina izy na ny tian'ny Ravatomanga izy, problème zay. Fa tsy izay no nanagadrana anazy. Olona tsara nisehatra tamin'ny politika. Ary izany olona izany tsy olona ny mosquée, tsy olona mpandeha mosquée ka ndeha lazainareo hitondra fonto, tsy olona ny fonto. Maninona izy gadraina ohatran'io? Izay situation izay nandalo omaly hariva. Ka mitodika aminao za Fanirisoa. Inona ny hevitranao nefa nanao anisan'ny nilaza fa hoe aa fitondrana zao mandeha tsara, mandeha mahitsy, tsy hisy intsony ny fanagadrana, justice ce sera pour tout le monde. Zany ve justice pour tout le monde? Zany ve justice pour tout le monde? Hoe anao Fanirisoa olona mipetraka tany fa olona nianatra ary niaina kely tany andafy de mbola mino an'izany ianao? Maninona tsy nitady po-maso ianao de nataonao jamba ny Andry Rajoelina de nody ianao fa tsy ni-exilé tany ianao raha ohatra marina zany? Ka zay zavatra zay zavatra mampalahelo de mampalahelo ary zay vahoakan'i Mahajanga zaho aloha miteny anareo manondro, je pointe le doigt nambaran'ny vazaha, manondro anareo zaho. Anareo zanaka Mahajanga jiaby nahazo place, anareo député, anareo am ministère, na ministre zany na ino na ino, anareo complice, anareo zany mitsikombakomba amin'io fitondrana io amin'ny zavatra tsy mety. Ary mila fantanareo na question moralement, na ara-panahy zany, na araka ny lalàna non assistance personne en danger de miditra am-ponja. Anareo zany tokony ampidirina am-ponja satria anareo mahita olona manana ny marina, olona tsy naninona tsy naninona, gadrana nefa nanareo tsy mijery, raha tena tokony izy de tokony ho gadranareo raha tonga misy fitsarana tena marina satria mahafantatra zany zavatra zany anareo tsy nitsara. Maninona tsy nataonareo ouverture d'enquête ny premier ministre? Satria ny premier ministre anie efa voalaza, iza moa tsy nahafantatra tamin'ny affaire ny CNaPS nefa natao teo le premier ministre. Ha? Maninona tsy natao ouverture d'enquête? Raha ohatra ianareo te hanagadra fa zanaka Mahajanga tsisy miaro de gadranareo ohatran'io. Ka ty vidéo ty tiako ho tonga ary tiako anao Fanirisoa sy anao député manaova anareo inona ny azonareo ambara amin'ity toe-javatra ty? Sa hanao mody marenina anareo de hoe tsy ho henonareo? Na ho henonareo na tsy ho henonareo de toute façon mbola ho ataoko conférence de presse ty ary ho citeko eo ny anaranareo ary mila valiny zay amin'io toe-javatra io. Ary zaho mitodika amin'ny président Mickaël, est-ce que moa ve anao ny complice amin'ny toe-javatra io? Mitodika zaho amin'ireo ministre retraretra, anareo ve complice amin'io zavatra io? Nefa ny fiovana no tadiavinay. Ka zay no zavatra ambarako hoe mailo antsika Malagasy retraretra, vao alefako ny vidéo manambara détail tsy retraretra mikasika an'io situation io fa hoe mailo antsika, tsangana antsika, oka ange tsika tsy haneky ary rainga anie tsika de efa mi-prepare izy eo fa ho avy ny manifestation satria maro be ny rafitra tsy manara-dalàna mandilatra teo taloha, mandilatra teo taloha. Ary ho asiako eto ny détail. Mila fantatsika tsara anie fa antsika miteny izao misy Ravatomanga vaovao anie ao e! Izy no managadra olona e! Izy no mandeha aty! Ary izy no namatsy vola tamin'iny fanaovana fihetsiketsehana iny e! Iarahantsika mahafantatra anie fa tsy nisy vola tao tamin'ny capsat na any ho an'ny maramila ireo anie tsy nisy e! Izy no mamatsy vola dia izy izao no lasan'i Ravatomanga. Izy no mandidy hoe iny mila gadrana dia asany mandeha mijery le karana misy vola retraretra dia mandoa vola aminy. Raha tsy mandoa vola aminy dia allez anaovana dossier dia ampidirina any am-ponja. Zay ny situation misy amintsika miteny zao. Ary zay dia efa manambara anareo, anareo amin'ny fitondrana ao jiaby boaka Majunga, anareo député boaka Majunga. Raha fa tampitra ty fitondrana ty, tampitra fanapotehana zanaka Mahajanga, ho retraite nareo, aza mody a Majunga nareo. Mandana nareo mandeha mody a Sud Est any. Mandana nareo mandeha mody a Tananarivo any, fa aza mody a Majunga, satria tsisy zaka ilainay nanareo Majunga. Boka eo atsika Diego Majunga, atsika raky. Mifohaza atsika zalahy, mifohaza atsika zalahy fa marary kobay amangosandreo atsika ty e. Ary isan'andro reo miteny fo reo boaka amitsika, reo boaka amitsika, beka atsika vangoendreo mare. Ka izy koa reo mangala olo raiky, apetrakandreo amitsika eo, atsika bôkeo mitavandra, ah misy namatsika eo, namatsika iny kaka ihinatsika. Ka atsika jiaby mifohaza, vahoaka malagasy jiaby mifohaza, prepare atsika magnano hevitry hisauver-tsika Madagascar fa raha ty mandeha ty. Zay ny hafatra voalohany alefako amintsika jiaby vahoaka malagasy, misaotra betsaka anareo niheno ary aparitanareo vidéo ty fo alefako aminareo deuxième vidéo ary reo vidéo roy tavela reo. Zaho manome détail ny kabary jiaby mandilatra ty vidéo raiky ty. Veloma jiaby atsika.